Am-pifaliana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, hamaky ny Tenin'Andriamanitra, hihaino ny Tenin'Andriamanitra, handray ny hafatra avy amin'ny Tenin'Andriamanitra ihany koa sakafom-panahintsika amin'ity anio ity. Ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika ary ny fampielezan'ny Fanahy Masina. Amen. Alatsinainy valo jona 2026, banjina antsika ireo hevitra hoe manapaka ny fahefany ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza hamehy voninahitra an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy fa mandrakizay famindram-pony. Miderà an'Andriamanitra Avo Indrindra fa mandrakizay famindram-pony. Miderà ny Tompon'ny tompo fa mandrakizay famindram-pony. Izy irery no mpanao fagangan-dehibe fa mandrakizay famindram-pony. Izay nanao ny lanitra tamin'ny fahendrena fa mandrakizay famindram-pony. Izay namelatra ny tany ho ambonin'ny rano fa mandrakizay famindram-pony. Izay nanao ny fahazavana lehibe fa mandrakizay famindram-pony. Dia ny masoandro ho mpanapaka ny andro fa mandrakizay famindram-pony, ary ny volana sy ny kintana ho mpanapaka ny alina fa mandrakizay famindram-pony, izay namely ny voalohan-terak'i Egypta fa mandrakizay famindram-pony, ka mitondra ny Israely nivoaka avy teo aminy fa mandrakizay famindram-pony, tamin'ny tanana mahery sy sandry nahinitra fa mandrakizay famindram-pony. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra Rainay izay any an-danitra ô, misaotra Anao izahay fa novelominao, afaka mandre ny Teninao, hamaky izany, noho ny fitiavanao anay, indrindra indray ny hafatra tsara e, ho sakafom-panahy ho anay. Midera Anao izay Tompo ô, mankalaza, manome voninahitra ny anaranao masina, Andriamanitra Tsitoha Ianao, Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra, Tompon'ny zavatra rehetra, manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra. Mamindrafo anay Tompo ô, ary mamelà ny helokay manoloana tsy fahatanterahanay. Dia asa mahery aminay Tompo fa nanao masina amantarinay fa Andriamanitra manapaka fahefana Ianao Andriamanitra. Dia aminaranao ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy toko voalohany, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Ary ny tany dia tsy nisy endrika sady foana, ary haizina ny tambony lalina, ary ny fanan'Andriamanitra nanomba tambony rano. Ary Andriamanitra nanao hoe, Misia mazava, dia nisy mazava. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava. Ary nampisaran'Andriamanitra ny mazava sy ny maizina. Ary Andriamanitra nanao ny mazava hoe andro, ary ny maizina ataony hoe alina. Dia nisy hariva, ary nisy maraina, andro voalohany izany. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ho aminao ny fiadanana ilay Jesoa Kristy ilay nahary ny tany sy ny lanitra, ilay nahary anao koa. Mofonaina ho antsika anio ka andrenesintsika teo, Genesisy toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Genesisy, na fiandohana, nilaza ny narian'Andriamanitra izao rehetra izao. Ny andininy fahadimy voalohany eto amin'ity toko voalohany ato amin'ny Baiboly dia mampahatsiahy antsika fa ny fahefan'Andriamanitra dia tsy azo refesina. Izany ry havana, tsy azo refesina. Ny teny hoe tamin'ny voalohany dia milaza fotoana. Maneho amintsika miharihary izany fa Tsy fehezin'ny fotoana Andriamanitra. Io teny io dia sady milaza ny fiandohan'izao rehetra izao, ary Andriamanitra efa teo, no efa nampanarangarana sahady ny ho avy. Io teny io mantsy rehefa alalinina dia efa milaza sahady ny hoe Zanak'Andriamanitra Mpamonjy ho torotoroina eo amin'ny hazo fijaliana. Izany hoe na ny lasa na ny ankehitriny sy ny ho avy rehetra dia tsy misy midila amin'Andriamanitra. Fahefan'Andriamanitra tsy azo fehezina. Izany koa ry havana. Ny tohiny dia hoe nahary lanitra sy ny tany. Ity matoanteny hoe nahary ity dia tsy ampiasaina mihitsy ao amin'ny soratra masina afa-tsy amin'Andriamanitra ihany, ary maneho ilay fahefana afaka mampisy avy amin'ny tsy misy ary koa mandamina sy mandrindra izay rehetra mikorontana ka tsy misy endriny sady foana ho tsara. Ny fahefan'Andriamanitra dia izao, maso mandidy. Raha Andriamanitra no miteny hoe misia mazava dia nisy mazava. Izany herin'ny tenin'Andriamanitra izany sy ny fahefany no maneho sy mampihasikasina amintsika fa maso mandidy izy. Tsy mbola nisy teo amin'ny tantaran'izao tontolo izao ary tsy nisy na iza na iza teo amin'izao tontolo izao ka hoe izay naloaky ny vavany dia to na tanteraka avy hatrany. Mitaona antsika izany hatoky an'Andriamanitra ry havana malala. Velona sy mahery ny Andriamanitra ivavahantsika ary mbola ny Teniny aza no tonga nofo ho famonjena izao tontolo izao, dia Jesoa Kristy. Saino izany ry havana, raiso izany, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra noho ny fon'aina nomeny ho anay izay mampahafantatra fa ny fahefan'Andriamanitra dia tsy azo refesina, tsy azo fehezina ary mahazo mandidy. Tompo o, mivavaka aminao izay ho an'ny firenenay, ny amin'izay rehetra atao ho fampandrosoana izany, anjakan'ny fahamarinana, anjakan'ny filaminana sy fandriampahalemana ihany koa. Dia omerako izany feno am-pelatananao izahay, ny amin'ny fikaonandoham-pirenena, ny amin'izay rehetra hatao mba hahazoana mampandroso ity Nosy ity, aperako eo am-pelatananao Jesoa. Tompo ô, sitrano ireo marary, ampinono ireo mana-manjo, ampaherezo ireo mahantra sy sahirana sy ireo zokiolona. Miasà Ianao, Jesoa, amin'ny ady miseho elany etsy sy eroa. Ampirezo izay amin'ny fihazakazahana isan'andro indray, Tompo ô. Ny amin'ny asa fivelomana, ny amin'ny fianarana izay atao, ny amin'ny adidy aman'andraikitra, ny fikasana tsara rehetra, dia miarova anay. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, Homasinina anie ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anio izay hanina sahaza ho anay. Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ary havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ho amin'ny havana rehetra iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mbamin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.